Tantara eto amin'ny Record FM. Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Ratra lalina. Nosoratany alondrano. Arliva, Zoma Aminirina, Nirina, Arivony, Tsiaro, no hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Andro fahatelo. Ary aleo amin'izay hitsaitsaika moramora ho any amin'ikala ratsy e! Sady efa reniko izay ny fefan'ny folo sy fefany alina izao. Hum. Ty eto ny varavarana. Lety e! Ary mihidy ange izy izany e! Fa angaha moa mbola mety mihidy ilay hiditra anaty ka? Toa tena mafy be izy izany. Manonofy ary ve aho sa ohatran'ny misy misikotsikotra ange izany varavarana izany e? Andriamanitra o! Iza re izany e? Sanatria ve ka olon-dratsy tafiditra ato an-trano? Dia ahoana? Inona no ataoko? Mba henon'i dadabe ary ve izany? Andriamanitra o, matahotra aho izany. Tsy le aza mandreraka mihitsy koa izany. Ato efa mendy mihitsy. Le fatim-baravarana ity tsy mety misokatra fa mahatsiravina. Ary ndraso hoe ohatran'ny mahare olona monina izany an. E iza koa izany? Aleo hoe henoiko tsara eto amin'ity sisim-baravarana ity e. Feon'iza ary izany? Ohatran'ny eo eo e! Ah, tena marina. Feo an'i Dadabe izany. Dia inona no alehany aty an'efitra aty? Sa sao dia mba marary kosa dia mila fanampiana amiko nefa e? Anontaniana ary ve? Sa avelako ao? Hum, aleo aloha henoina ihany izay teneniny ka. Eh, dia tao le tsika sy lahy hiverina tory hariva mandaginina koa ty varavarana ty. Mahaiza mionona letsy lahy fa hitantsika eo ny atao rahampitso ah. Iza koa ary izany resahan'i dadabe izany? Dia izay fa lasa niakatra. Hum, tena ohatran'ny tsy mazava mihitsy ka. Ary aleo koa matory amin'izay fa sendra an'izay olona misy fahavoazana. Anontaniako ary ve ilay rangahy ity momba an'ireny tamin'ny alina ireny e? Fa ino ity mampivandravandra ny kala kely ity? Aleo rangaha anontaniana dia hita eo izay havaliny a. Dadabe ve hoa hmm. tsy mba naheno zavatra hafahafa e? Fa zavatra hafahafa inona? Toa tsy nisy olona nandehandeha izany tao an-dalantsara tao alina ko. Aza maniry loza eo ry kala kely ity fa iza nandehandeha ao? Sao dia heverinao fa moramora aza izany daloan'ny olona izany? Io dia mody vendrana io koa ilay rangahy be lozitra ity. Eny e, tsy mora tokoa aloha izany e. Izay aloha fa andeha hanokatra tsena amin'izay koa aho fa saotra raha atoandro eo. Eh, ndao ary e. Ary aza lany fa rehefa mipaika ny amin'ny 5 hariva, tokony efa mikatona ny fivarotana. Eny dadabe a. Ary hono hoa e, rahoviana hoa ry bebe vao mody e? Eh, vao hateloana izay ny lasa e. Mbola misy efarany ireny vao miverina. Mbola misasa rehefa voalevina ny razana. Sady aleo aloha izy mba ho any sady hanararaotra haka vakansy e! Hay ve e! Izay fa lasa aloha e! Dia mahalafosa be ry kalakely a! Dia aza lany fa ny tany efa tsy milamina a! Humm! Lasa iny! Dia inona amin'izay izany ny fikan'lah ry Hubert amin'iny? Iny kosa ve dia ho alefa amin'izao fotsiny? Hay! Dia tsy hisitraka an'iny voajanahary be iny kosa ve lah? Hum, hangetaheta ambony lakana fotsiny eto. Aleo aloha atao tsara ny plan. Ah, ah, hitako ny atao. Ary maninona moa tsy alan'iny raha ampisotroina fampatoriana e? Sady ady mafy le voalohany iny fa mbola tsy mpilalao iny fa vao zaza vao anaty taranja a! Dia ahoana? Iza ny irahako mividy an'izany fampatoriana izany ihany nefa amin'ity izaho vao mandeha kely dia marary ny tongotro? Sa ok fa misy ilay ambiny nampiasaina tamiko tany amin'ny hopitaly iny ato? Sady mba vaingam-panafody iny fa tsy le atsindrona. Dia ahoana? Aleo aloha karohiko izay dia rehefa hita dia ho hita eo indray ny tohiny e. Ah, ato angamba iny ato an. Ah, atao tsy ato ka. Ah, sao dia aty indray. Eo e! Tch, betsaka boaty kely koa ato dia tsy hitako amin'ireo izay fitehirizam-panafody. Ary sao dia ato anatin'ity sarona karona ity? Hay, ireto kosa feno fanafody kay ka. Dia aiza amin'ireto? Ee, ity. Ty fa mbola misy roa ty. Dia ahoana? Atao amin'inona ity? Za angaha mahandro raha tsy izy ihany sa? Ah, aleo fa atokoko le ambina mangahazo ao dia araraka ao amin'izay anjarany eo ty. Potehina tsara atao vovoka mihitsy. Ah, ianao rakalakely. Le département retraité syndicat Fichier-Barré vous présente Litos Mfety Milay iarahana amin'ny Tempokaiky Joan Alahady 7 juin 2026 eo amin'ny Kianja Mainty Saint Michel Itaosy manomboka amin'ny roa ora sasany vidim-pidirana 7000 ariary ny tapakila dia azonao jifaina ao amin'ny Super Music Analakely sy ao amin'ny Saint Michel Itaosy Ny andron'ny fampisehoana. Infoline 034 86 467 92 034 36 474 62 Mpiara-miasa Assurance Mihavana Partenaire Média Record TV. Azo atao tsara anie ny mivelona amin'ny fiompiana e! Maro amintsika mantsy no mihevitra fa vadin'asa fotsiny ny fiompiana any ka miompiompy fahatany a! Maty antoka lava! Diso tanteraka anefa izany satria asa tena mahavelona ny fiompiana. Araho ary ny fiofanana, alarobia 3 jona, Fiofanana akoho gasy manara-penitra sy poulet de chair, milanja 2 kilao sasany, 32 andro fotsiny. Alakamisy 4 jona, ho an'ny fampiterahana sy fanatavezana kisoa, mahazo lanja hatramin'ny 90 kilao, manodidina ny telo volana monja. Ny zoma 5 jona kosa, ho an'ny fiofanana fiompiana ilay karazana akoho nohatsaraina atao hoe combo, izay sady azo akana atody no azo akana hena. Mora karakaraina, mahazaka toetr'andro io. Miampy ihany koa fiofanana fiompiana akoho mpanatody lava, mamokatra atody tsara lanja sy kalitao. Ny saram-piofanana, tena mirary, 35 mille ariary, 3500 ariary monja, ny iray andro izay safidianao. Mahazo boky maimaimpoana ny mpiofana rehetra an! Aiza moa io? Ao amin'ny Cafetaria Esca Antanimena io. Téléphone, 0 38 50 740 06, 0 38 50 740 06. Ho an'Antsirabe kosa, ny 18, 19, 20 juin izao, ao amin'ny Salle d'oeuvre Cathédrale Antsenakely. Kely loatra izany rano ataonao amin'ny koba izany. Mahery loatra izany afo izany. Be rano loatra izany koba izany. Nobatana sahady ve? Io ve tsy mbola manta? Izao ny fanaovana azy mba hahatsara be ny tsirony. Arotsaka anaty vilany ny koba iray fonosana 35 grama. Arotsaka ny rano iray vera. Aroharoana tsara hifangaro. Apetraka eo ambony afo malefaka. Aroharoana tsy mijanona. Rehefa mangotra tokana, dimy minitra aorian'izay dia bataina fa masaka. Tomady ny zanako satria nanomboka ny fahenim-bolany dia efa nomeko kobaina foana. Tsara be ny kobaina namboarin'i Neny, nenaha mbola mpino. Kobaina be otrikaina, mampatanjaka, mampatsilo saina, mahasalama. Ah, ok izay aloha fa sao dia lany datako ka. Mila mitsitsy be. Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux, tsy maharaka mihitsy ah. Io order le akama nandrasanao, tsy miova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doublé ny tontolo andro. Ny akama plus dia lasa 1 giga nefa arivo ariary foana. Ny akama full kosa lasa 2 giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manan-kery 24 ora. Doublé ny data sady izay fotsiny. Promo be miaraka amin'ireo tolotra Bconnect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50% raha vidiana amin'ny Orange Money tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny 123.orange.mg. Waouh! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Azo atao tsara anie ny mivelona amin'ny fiompiana e! Maro amintsika mantsy no mihevitra fa vadin'asa fotsiny ny fiompiana any ka miompiompy fahatany a! Maty antoka lava! Diso tanteraka anefa izany satria asa tena mahavelona ny fiompiana. Araho ary ny fiofanana, alarobia 3 jona, fiofanana akoho gasy manara-penitra sy poulet de chair, milanja 2 kilao sasany, 32 andro fotsiny. Alakamisy 4 jona, ho an'ny fampiterahana sy fanatavezana kisoa, mahazo lanja hatramin'ny 90 kilao, manodidina ny telo volana monja. Ny zoma 5 jona kosa, ho an'ny fiofanana fiompiana ilay karazana akoho nohatsaraina atao hoe combo, izay sady azo akana atody no azo akana hena. Mora karakaraina, mahazaka toetr'andro io. Miampy ihany koa fiofanana fiompiana akoho mpanatody lava, mamokatra atody tsara lanja sy kalitao. Ny saram-piofanana, tena mirary, 35 000 ariary, 35 500 ariary monja, ny iray andro izay safidinao. Mahazo boky maimaimpoana ny mpiofana rehetra an! Aiza moa io? Ao amin'ny Cafetaria Esca Antanimena io. Téléphone, 0 38 50 740 06, 0 38 50 740 06. Ho an'Antsirabe kosa, ny 18, 19, 20 juin izao, ao amin'ny Salle d'oeuvre Cathédrale Antsenakely. Manahoana akia Milay a? Ary ilay ela ianao vao niakatra namotsina androany a? Fa naninona akia? Salama lesy Marc a! Tena tafatory maraina tao e! Za zao efa ela no niandry teto, niandry indry fa hoe sao dia sahirana rery ao aho iny anabaviko iny mibata an'ireo zavatra mavesatra ao ireo dia namonjy an-dry aty aho. Tena mankasitraka lesy ny fahafoizan-tena lah. Ndry koa. Misaotra betsaka. Tsy maintsy manampy an-dry foana anie aho e, havako anie ndry e. Raha za havana indray aza no tsy manampy an-dry dia iza no tadiavin-dry hanampy an-dry eo? Eny e, tsapako be ny lazain'lah fa na dia izany aza dia mbola mamerina ny fisaorana foana aloha e. Avelao amin'izay aloha any izany e. Fa inona aloha le tsy nampahita tory an-dry alina ka nataraiky ny fifohazan-dry tato? Ohatran'ny misy tsy mazavazava mihitsy lesy fa ohatran'ny misy olona mandehandeha izany hoa tao amin'ny lalantsara fanandrify ny varavarako tao. Sady ohatran'ny nisy nisikotsikotra izany ny varavarako dia tsy nahita tory mihitsy anie lesy aho raha tsy efa hadiva maraina ny andro e. Fa ahoana koa izany? Dia ahoana hozy dadabe Hubert amin'izany? Nanontany azy aho lesy fa lazainy fa aza maniry loza hono. Tsy moramora hono izany. Fa raha araka ny fahafantaran-dry an'ilay izy nefa mety hoe inona na hoe iza? Tena tsy haiko lesy a! Tsy hitako koa izay ambarany amin'izany. Mety reraka loatra angamba ndry dia lasa mamorona ny saina avy eo ka. Aza manao reraka be fa aleo mody aloha androany. Eny lesy a! Mety izay tokoa. Somary hariva mantsy aho ilay omaly iny vao tafody. Eo aloha lesy ity vitrine ity akisaka kely fa lasa tery be dia tsy misy hodonana mihitsy azafady a. Eh, eo ary. Zay, dia aza manao alim-pody intsony ndry a. Sao maneno maninona ety an-tsena ety. Tany koa anie izao tsy milamina mihitsy ry Nilaina e. Sady koa sao dia hanaovan'ny olona kasomparana ety eo ndry. Ndry izay mbola zazavavy kely io. Dia miteny aho hoe aleo mody aloha. Na dia ety an-dalana ety aza tsy fantatra intsony ange izay zavatra hitranga e! Tena moa raha vao minia mody hariva loatra ndry. Voaray re izay ry Marc a! Fa mbola tsy nivalian'lah foana anie lesy ny fanontaniako momba an'ilay naman'lah zandary iny e! Christian moa? Ee, Christian tokoa ny anarany. Fa lazao amiko amin'izay aloha ny tadiavan-dry azy e! Sa. Fa nenareo koa ve hoa vao mitady azy ny olona dia. Aa, avelao any izany fa tsy ety anie iny izao e. Namita iraka kely any Mahajanga any le anona iny. Vao tamin'ny lahady mihitsy izao izay no nirevirevy nanao veloma azy ko. Fa ahoana? Angaha tena ilain-dry maika izy? Toa miketrona izany ndry maheno an'ilay vary tiana. Tsy izany lesy fa saika hanontaniako zavatra fotsiny izy ah. Kinanjo moa izy aza izany efa tsy eto an-toerana ko. Fa maninona anefa raha lazain-dry ahy ny antony nitadiavan-dry azy e? Za anie tsy bedy an-dry na hoe miaraka aza nareo e! Angaha moa za afaka ny hanakana ny fitiavan-dry? Fa inona re izany e? Efa nisy zavatra saika hanontaniako azy. Momba ny fianarana moa izany e! Fa ny an'lah koa tonga dia alefa lavitra be ny fisainan'lah. Eny ary e! Izay aloha fa lozako ndry a! Rahampitso indray akia! Mazotoa mivarotra dia malafosa be. Dia aza mody alina loatra a! Ilazako izy rehefa mifampiantso izay hoe tadiavin'ny ilaina aho ahy elah. Eny lesy a! Misaotra indrindra. Azo atao tsara anie ny mivelona amin'ny fiompiana e! Maro amintsika mantsy no mihevitra fa vadin'asa fotsiny ny fiompiana any ka miompiompy fahatany a! Maty antoka lava! Diso tanteraka anefa izany satria asa tena mahavelona ny fiompiana. Araho ary ny fiofanana. Téléphone 0 38 50 740 06 0 38 50 740 06. Ho an'Antsirabe kosa, ny 18, 19, 20 juin izao ao amin'ny Salle d'oeuvre Cathédrale Antsenakely. Koba aina be otrikaina, mampatanjaka, mampatsilo saina, mahasalama. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Ratra lalina. Nosoratan'i Alondrano. Arliva, Zoma amin'i Rina. Nirina, Arivony, Tsiaro. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Mbola hitohy.